Anisan'ny fanohitra mampitombo ny toe-karena, mampiroborobo ny toe-karena eto amin'ny firenena iray ny tontolon'ny fandraharana, ary izay tontolon'ny fandraharana izay indrindra ihany koa no anisan'ny hodiniantsika voizintsika ao anatin'ity resadresaka ity. Efa miaraka amintsika eto ihany koa ny sekretera jeneral ny CREM izay mbola tsy afaka aseho moa sarany ny sekretera jeneral ny CREM Ramakoto Mamololona miarabanao. Ie, dia miarabany tsika eto plateau dia miaraby ihany koa ny mpanaraka ny midi magnifique. Ya, voalohany fotsiny aloha ahafantaran'ny olona rehetra ny tokantrano any hoe ohatry ny ao navy izy amin'ny teny fohy inona ny fivim-pamahy dia amin'ny teny fohy inona ny CREM. Ny fivim-pamahana fivondronan'ny mpandraharaha malagasy dia fitsambanana mpandraharaha malagasy orinasa malagasy zany eto Madagasikara sy niforona tamin'ny taona 2017. Ny filoha amin'izao fotoana izao dia Andriamatoa Eric Rajonary izay tompon'ny orinasa Koanomady. Ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy moa dia mivoy le hoe fiarikarena mifototra amin'ny fitiavan-tanindrazana na ny patriotisme économique. Zay ny fivim-pamahy. Ny CREM kosa ndray dia tsy ilay CREM eo ambonin'ny gâteau akory na l'épaisse crème en taxi fa cercle de réflexion des économistes de Madagascar, zany hoe économiste daholo zany nareo no tsara aloha ny fanazavatsika amin'ny CREM dia faribolan'ny fieritreretan'ny mpahay hary eto Madagasikara. Averany tsara hoe tena soana fa nanatrika fandarana androany mpahay fieritreretan'ny aloha izy ny tena azy faribolan'ny fieritreretan'ny mpahay hary eto Madagasikara. Zay indrindra mantsy no orazafetsika kely aoriana kely ny fanazavako ny hoe ny CREM teo ny voambolana entinay ao amin'ny CREM ny économie sy ny conjoncture satria misy mahasamihafa azy tsy narehefa avy eo. Ny CREM dia fivondronan'ny mpahay hary eto a Madagasikara. Tamin'ny 2017 no nitsanganan'ny ara-pomba ofisialy ny CREM mpahay toe-karena daholo ny ao anatiny ary manolo-kevitra ho an'ny rehetra mikasika ny toe-karena ny hary eto Madagasikara. Hary zany avy amin'ny fiarina. Avy amin'ny fiarina zay indrindra. Raha ny tokony ho izy ny économie dia hary fiarina ilay izy fa ny toe-karena raha tikatsika amin'ny teny frantsay dia conjoncture ny toe-karena. Zay ilay izy fa itsika moa efa zatra foana hoe économie toe-karena fa raha ny voambolana malagasy ilazana ny économie dia hary. Ohatran'ny le hary mpanao roky iny zany zao économie zao. Eo anivon'ny ministeran'ny ina moa industrie sy fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina dia misy ny direction générale ny industrie eto amintsika eto ny Italie générale azonao fitinina ve fohy ny anjara ndraikitra io direction générale io eo amin'ny sehetry ny industrie satria raha ny industrie ny ankamaroany raha tsy diso ny fieritreretako azy dia tsy miankina avokoa sa diso ve? Ya, sotrapetsaka ary manaritra ny fiarabana ny direction générale ny industrie moa zany dia natsangana manokana ao anatin'ny ministeran'ny industrie sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina satria ny industrie zany dia sampana ray ao amin'ny sehatra tsy miankina tokoa izy kanefany noho ny fahatsapany fitondrana zany fa tokony omena lanja manokana ny industrie ao anatiny io sehatra tsy miankina io dia nananganana direction générale anankiray zay isahana azy manokana zany ny lafin'ny industrie fa ny sehatra tsy miankina moa zany dia andraikitry ny ministera ihany
ary misy direction générale anankiray ihany koa mikarakara ny sehatra tsy miankina indrindra fa ny amin'ny lafiny entrepreneuriat fa ny direction générale industrie zany a dia misahana nireo sehatra tsy miankina izay misehatra eo amin'ny industrie na ny fanodinana zany eto Madagasikara eny tompoko ny tatoato dia niverina matetika ny fitenenana ilay hoe Alliance pour l'industrialisation durable azonao resahana aminay mpijery sy tsy dia mpahalala toe-karena loatra avy hoe inona tsara ny votoatin'io a fivondronan'io zany satria hoe alliance io zany andray fitenenana loatra zareo aleo resaka ny fitenenana ny alliance na fivondronan'ny alliance pour l'industrialisation dia fiombonan'ny izahay avy ao amin'ny CREM voalohany a ny zareo secteur privé ny FIFPAMA ny SIM ary ny fikambanan'ny mpiasa sy ny syndicat-n'ny mpiasa eto Madagasikara natsangana izy io a satria samy resy lahatra ny rehetra fa ny fampiroboroboana ny sehatry ny industrie no anisany anankiray fototra ny fampandrosoana eto Madagasikara dia samy nanolo tena samy nanam-pahavononana hoe andao isika hiaraka anolotra ho an'ny fitondram-panjakana ho an'izay fitondrana mitondra eo ny tetikady ny zavatra entitsika mba ho an'izany industrie izany eto Madagasikara. Sehatra anankiray zany atao ikaonandoha zany raha azoko tsara. Sehatra anankiray ikaonandoha, sehatra anankiray entina andresehan-dahatra, entina hitondrana hevitra ho an'izay mpitondra eo, ho an'ny firenena mba hirosotsika ao anatin'izany industrialisation izany. Misy ve maridrefy mety hoe mipetraka ahafahana mahita hoe tratrany tanjona na tsy tratrany tanjona amin'izy ity azo lazaina ve ohatrany hoe tsy fantatro hoe amin'izao fotoana izao ny arikarena VB dia izao dia fito isan-jato ny andrasantsika anazy angamba raha iresaka tsika ao anatin'izay arikarena izay dia ny tany ny oentin'ny sehatry ny industrie amin'ny arikarena izay eo amin'ny 13 hatramin'ny 15 isan-jato eo amin'izao fotoana izao ary manana tanjona any amin'ny 24 ho tonga 5 isan-jato izany tanjona izany amin'ny arikarena dia izay indrindra hoe mba hatongavana amin'izay tanjona izay dia nanangana n'ity alliance ity ny sehatra tsy miankina sy ny société civile mba hatongavana amin'izay. Ao anatin'io zao raha miresaka momba amin'ny FIFPAMA fotsiny amin'io hoe alliance io inona ny tena hoe anjara andraikitra ny FIFPAMA zany ao anatin'ilay alliance amin'izao. Tsara angamba alohan'ny hamalina zay fanontanizery na apetraka kely hoe naroba tonga teo amin'io alliance na fiarah-mientana io efa tamin'ny fotoanan'ny crise tamin'ireny 2009 reny zany no efa fampanontany fampijery nandinika ny mpandraraha hoe fa maninona moa isaky ny misy fiovana ara-politika na misy korotana politika eto amin'ny firenena dia isika mpandraraha sy ny toe-karena foana no miafana sy tena hiatraikain'izany voalohany indrindra dia efa tany zany dia efa nitsiry ny hevitra vao mipetraka ny fitondrana zay maro toerana amintsika miteny amin'izao fotoana izao io dia ny zavatra natao voalohany indrindra dia nanao an'le fanadihadiana hoe na le constat zany hoe aiza ho aiza ny misy ny tontolon'ny économie na ny fiarikarena eto Madagasikara dia tamin'ny 2013-2014 zany vita zany le totsika hoe fijerevana le diagnostic dia 2015 tamin'ny taona 2012 sy roa arivo no namoaka voalohany zany zahay tao amin'ny sehatra tsy miankina le hoe politique industrielle dia reny zany no niodina foana ny arahana fanakalo hevitra tamin'ny ao amin'ny fitondram-panjakana zahay taty zareo tao amin'ny CREM zany nandrapatonga tamin'le lalàna zay voafidy tamin'ny volana septembre raha tsy diso farany teo iny
zay zany a no natongavana teo am'le alliance inona ny anjara toeran'ny fivondronam-pandraraha malagasy eto Madagasikara zany a le miaratsy fa tsy hitako le andikana azy le tissu économique misy eto Madagasikara zany a de orinasa madinika zany hoe entreprise individuelle SARL SARLU zany zany a no eo amin'ny 570 ny orinasa misy eto Madagasikara zay aloha voalohany indrindra faharoa manarakarak'izay a eo amin'ny tontolon'ny fandrarana sy ny mandrafitra ny toe-karena misy eto Madagasikara de na ny fiarikarena ranabavy de 300 fotsiny zany ny amin'ny secteur primaire zany hoe ny any amin'ny fambolena eo amin'ny 700 fotsiny zany amin'ny isan'ny orinasa andresahako a no manodina zany hoe no industrie zany ny ambiny itsika zany de mpivarotra avokoa zany hoe mividy entana nivelany de mivarotra isika raha ny zavatra ilayntsika eto toerana be dia be fa tsy misy am'ireo vitsy am'ireo no tena vokatra veto ny adiditsy andraikitry ny ataontsika hoe andraikitry ny mpandraraha amin'ny akapobeny ary indrindraindrindra fa ny mpandraraha malagasy any a de ny mamadika andreo tarehimaritra ireo mba miebetsaka hatrany ny vokatra avy eto Madagasikara tsy hoe vita malagasy fa namboarina teto Madagasikara ho an'ny tsena anatiny zany zavatra zany tsy vita vetivety fa mila ny fiarah-mientan'ny reo zay mandray anjara mivantana sy ankolaka rehetrarehetra eo amin'ny sehatry ny fiarikarena zay no natonga anay zany a niditra mavitrika eo anatin'le alliance miaraka amin'ny syndicat ny mpiasa miaraka amin'ny zareo manampahaizana am'ty ary ity ary zany zavatra zany moa zany a de iarahana miaraka amin'ny fanjakana satria tsisy ny fanjakana no mandrindra sy mametraka an'le tontolo ahafahany rehetrarehetra mivelatra ara-dalàna ka eo am'izay ohatrany somary roitiko kely fotsiny zay roitiko kely fotsiny zay de hitodika atao amin'ny tale généraly ako am'izay satria ny zavatra tsikaritra matetika raha misy ohatrany ovaiko ny ohatra manjary tonga de mazava be mihitsy hoe izy le orinasa resahako fa raha ohatra misy vokatra anankiray a zay natao eto Madagasikara nefany a misy vokatra mora kokoa miditra avy any avelany azon'ny DG le resahako mato azy ilay vokatra avy eto Madagasikara mety misy ve hoe ohatra fotsiny raisiko iny fa amin'ny ankapobeny mihitsy ny tiako resahana hoe efa mety misy ve zany ao anatiny io le alliance io a mety hoe volavolan-kevitra raha zay ny ilazako azy a ahafahana miaro ny mpandraraha malagasy ahafahany a mitondra n'ilay anjara birikiny a anatrarana n'ilay arikarena faobe amin'ny taona 2020 araky nambara teo ya ny mpandraraha malagasy moa zany a de azo lazaina hoe matianina ary afaka mifaninana tsara izy a fa ny tontolo ahafahana mifaninana zany a no ezahana ho isiny ny fifaninanana ara-drariny zay zany no zavatra ezahan'ny fanjakana petraka ary misy ihany koa zany a fanatsarana na réforme zay apetraka mba ahafahana manatsara ny fahafahan'ireo orinasa malagasy ireo mifaninana amin'ny vokatra avy any ivelany isika moa efa tafiditra ao anatin'ny fanatotoloana tsy maintsy miatrika an'izay fifaninanana zay ka ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina aloha zany a amin'izao fotoana zao a de mifampiresaka matetika ary miara mijery an'izay fomba rehetra sy mivahaolana ahafahana manatsara an'izay fifaninanana zay satria ny resaka fandraharahana indrindra fa ny resaka industrie ty a de tsy raharahan'ny fanjakana irery a tsy raharahan'ny sehatra tsy miankina irery a fa raharaha hitambarantsika rehetra ary a tafiditra ao anatin'le compétitivité du pays ka zay zavatra zay de anjarantsika rehetra zany a no mifanometanana tsy tonga lafatra nefany a ny zavatra misy fa misy ihany tsy maintsy hoe fanatsarana miandalana zay iarahana manao anisan'izany moa zany a ity le fampiresahantsika teo a efa voaresaka ry zareo teo ny lalàna momba ny fampiroboroboana ny industrie zay hanomezana vahana an'ireo industrie zay misehatra eto antoerana mba hahafahandry zareo mifaninana amin'ny vokatra avy any ivelany misy ihany koa nefany a ny fijerena
miaraka am'sehatra tsy miankina an'izay fomba rehetrarehetra mba hialana am'izay le concurrence déloyale sy ny pratique anti concurrentielle zay iarahan'ny ministera maromaro moa zany na ao ny ministera mivarotra ny ministeran'ny finance amin'ny alalan'ny ladoany ny administration fiscale ministeran'ny industrie lahateo moa sy ny sehatra tsy miankina zay miara mikandoa mijery hoe inona daholo ny paikady apetraka mba hialana am'izay le fifaninanana tsy aradrariny zay fa manana didy lehibe am'izay ihany koa zany ny sehatra tsy miankina satria ny olona mifaninana dia ny samby tsy miankina ihany ny mampiditra ny entana eto amintsika dia ny samby tsy miankina ihany ny mamokatra eto toerana dia ny samby tsy miankina ihany ka ity alliance zay iarahany tsy miankina sy ny fiarahamon'ny pirenena ity zany dia zava-dehibe ahafahana ihany koa mijery hoe ahoana ny fomba hifampifehezana ao anatiny samby tsy miankina ahoana ihany koa zany ny fomba hifampifehezana eo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina mba ahafahana mijery fomba anankiray iarahana sy hitambarana mba za moa tsy de tiako loatra amin'ny teny hoe iarovana ny orinasa malagasy satria ny orinasa malagasy any mahazaka fifaninanana raha omena azy le sehatra ahafahany mifaninana madio e ary tsy de tena mangataka arovana loatra izy fa mangataka kosa izy mba hitovy le fifaninanana atao hoe madio no atrehana de afaka mifaninana izy tsy momba ny aroa fifaninanana madio zany de tokony afaka mifaninana izy fa le fiarovana manko mety azo adika zavatra hafa ndraiky koa hoe manao protectionnisme atsika na sala am'izay zay ngamba tsy de hoany no ary ny sehatra tsy miankina koa mbola tsy nangataka an'izay fa jerena zany am'izay le patriotisme économique zay voalazany zareo tamin'ny fivimpamatay zany zay ny tena hitako hoe zava-dehibe indrindra efa mivoaka ny lalàna inona ny dingana manaraka zany zao raha ny amin'ity fivondronana ity ny fivondronana dingana manaraka efa voalohany aloha efa nisaorana ny avy ao amin'ny ministerany industrie nandray anay nanolorana n'zay nisy an'le atao hoe charte de industrialisation zay de nanoloranay an'le izy ary nandray tsara koa an'izay charte de industrialisation izay ny manaraka angamba ny de eo ny fanaraha-maso zay ataony alliance anankiray ny fampiarana n'zay ny lalàna mifehany ny industrie zay de eo koa moa zany eo ihany ny mbola anomboka ametraka rafitra vaovao koa izahay ao anatin'ny alliance andinihana n'izay paikady entinay anatanterahana ny tanjona ao anatin'ny alliance zay anao nareo fivondronana mpandrara hafa zay mety hoe tsy ao anatin'ny alliance sa ao anatin'ny alliance atao ny tena mandray anjara mavitrika aloha amin'ny alliance tia de ny fivondronam-pandrara malagasy sy ny syndicat des industries de Madagascar na ny sim maninona moa no ireo zany no fahatrany am-boalohany nefa niaraka zany namolavola fa raha ny tontolo ny fandrarana kapobeny de voakasika daholo ny fandrarana sy ny mpandrara rehetrarehetra azadino ny fa ny raha raisy zao le fianakaviana mpandrara misy eto Madagasikara de ny GEM sy ny SIM raha be indrindra eo amin'ny 10,000 ny mpitsambana ao anatiny raha ny atotanisa nefa raha ny anatin'ny NIF online ny jerena zany any amin'ny administration fiscale zany zareo mikarakara ny etra efa any amin'ny 10 sy 10,000 sy rahety na 150,000 nisan'ny mpandrara zany hoe ireo fotsiny zany no tena miady manao manatsara ny tontolo fa hoan'ny rehetrarehetra ny fanatsarana le tontolo le rehetra no nikokan'le izy satria le mpandrara mitsika miteny am'izao fotoana zao zany de ao anatin'le fahasahiranana tanteraka mihitsy zany ao am'le tontolo ny fandrarana ary ny tena asa mampandrara amitsika miteny am'izao fotoana zao zara fa ho anay anaty fikambanana zany zara fa any amin'ny 700 isanjato na 500 isanjato raha be indrindra ny fotoana fa tena lany amin'ny asana fikambanana zay tsy ny mpandrara rehetrarehetra zany ny afaka manao manokana zay fotoana zay ary farany aza adino any fa na nisy na tsy nisy ny alliance sy ny charte de efa mpandrara foana reo mpandrara reo
atram'izay fa mitsika miteny am'izao fotoana zao zany a vao misy an'le banjina iray misy an'le fomba fijery anankiray mitovy zay iarahany mpandraraha ary any tanana andrehetrehtra na anaty fitsambanana izy a na tsy anaty fitsambanana ary minatsia fa raisika le teniny Andriamato tale généralny industrie teo izy tsy hoe arovana ny orinasa malagasy fa kosa raha ho anay de aradrarany mihitsy raha ohatra ka zavatra vokatra eto Madagasikara eto ny akory eto ny manodina azy de mbola ampidirina malalaka avy any velany indray le zavatra ilaina satria le malagasy eto sady efa mandoetra no mandohany anatina régime de droit commun de nefany misy entana zany a miditra zany mifaninana amin'eto any zany le izy tsy hoe arovana hoe misy manafitra fa tsika zany tokony manana an'izay politika ana industrie zay a zay mirindra tsara inona ny vita eto Madagasikara reto zany a aleo tsy hoe sakanana fa mba ampitombona kely ny etran'ny faditseranana ho an'izy ireny mba tsy hamono n'leto zay zany le tanjona ao anatin'le izy ary eo anatin'izany koa reny le hoe fidirantsika mpitsambana anatin'ireny groupement d'intégration reny miditra am'ireny tsika de le fifanarana am'ireny a zareo afaka mampitra ny entana tsika afaka mamoaka ny entana inona moa ny entana ao avoakatsika raha ohatra ka tsy manana industrie matanjaka tsika tia fantaniko farany zay mety tsy de magnifika loatra fa tena tonga de mety hoe mandona be fa tsy maninona fitsanganan'le alliance ave de tena azahoana antoka fa raha misy indray ny crise de tsy mandoalika indray ny toekarena azo antoka ave tsy antoka io fa fanirina ny crise nisy teto Madagasikara nge tsy crise économique fa crise politique fa ny économique no victime économique ny victime ary nanaovana alliance de mba ananana zany an'izay ataoko hoe rafitra anankiray a zay mitondra ny politique économique zay ao anatin'ny politique industrielle zay raha tena ampandroso Madagasikara tsika tsy ao anatin'ny roa taona na 10 taona zany hoe tsy mandahana président république anankiray zany fa zavatra mipetraka eo foana ninninona fiovan'ny rafi-pitondrana misy eto ka zay niezaka ataon'ny alliance zany mba hananana an'izay lojika anankiray mijery lavitra zay a fa tsy mijanona isaky ny miova ny rafi-pitondrana de miova ndraindray isaky ny miova ny ministère de miova ny fomba fijery ya misaotra anareo sy de mbola misy anampiana zavatra tiako ampiana farany de hoe ny fampiroboroboana ny industrie zany a de tsy raharahan'ny ministère ny industrie sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina irery fa raharahan'ny ministère rehetra raharahan'ny sehatra tsy miankina raharahan'ny société civile raha tsy mifanometana ny sika de tsy ho tratra zay tanjona 5 isanjato ny anjara briky ny sehatra ny industrie ao anatin'ny arkarena fahobe zay ka ilaina ny fifanomezan-tanana mba isika malagasy no igoka ny fampiroboroboana ny industrie eto amintsika ny malagasy no hiasa amin'ireo industrie ireo fa tsy hanafatra mpiasa avy any ivelany a mila ampianarina zany tsika mila formation mila zavatra maromaro zany a zay ilaina afahantsika mahatratra n'izay tanjona zay ka ny ministère ny industrie moa zany a de manokatra varavarana ho an'ny sehatra tsy miankina rehetra ho an'ny rehetra ihany koa mba hitadiavana zay paika rehetra mba afahantsika manatratra n'izay tanjona ho fampandrosoana ny fiarikarena ny firenena izay sotra to manatitra koa ny tenin'ny général teo fa nazanaty zany a de manamafy fa ny industrie a ny sepiarina izay no lalana anankiray mba hatonga atsika amin'izany fampandrosoana izany nisy étude moa zany nataon'ny pahaiary a fanadiadina nataon'ny pahaiary misy ihany koa karazana théorie moa zany zay milaza fa raha mihoatry ny folo tapitrisa ny ponina ao anatin'ny firenena anankiray de tsy azo ialana mihitsy ny miditra ao anatin'izany industrialisation zany de tokony isika
tsy maintsy tokony efa tsy maintsy mihitsy moa zany miditra ao anatin'izany industrialisation zany zay no natonga anay nitaona niaraka tamin'ny ny namana ny secteur privé hoe andaotsika hivondrona anao anty alliance ty mba entina ampandrosoana any firenetsika. Misaotra hôtely Manadana anaiky ny vahiny eto amin'ny Midi Magnifique ny resaka toe-karena io sy ny fiarin-karena io dia tsy vita ao anatin'ny 5 minitra sy 5 sekondra fa tsy maintsy miverina toy ny sotrokely isika amin'ny resaka an'izy io ary nona sy antenaina fa isan'ny fiara-miasa amin'ny alliance sy ny Midi Magnifique eto amin'ny télévision malagasy ahafahana mijery hatrany manome vaovao hatrany manohy hatrany manentana anao zay mpandraraha zay mety mbola misalasala tsy hitondra ny heviny ao anatin'ity fivondrona ity satria ny hevitra maro mahatakadavitra hoy ny fitenenana